من لولا نيتسي في توفي بزيري ومسيتي ريسا بيرنينا دين سا زيكسن فرنسي ان كاس كان في فيرينا ني فلو تيوالو انت انجزنا دي مانا نمبارا ني فلو ني ام تي اس رولون راتيهك واز دي انجزنا ني مالاقايس نميتك فان دامينا افانا مجوسو ني فيفتيانا مالالك Manamafy ny MTS fa ny fanatontosana fifidianana ihany no vahaolana hivoahana amin'ny krizy ary heverin'Andriamatoa Roa Loharatsiraka filohan'ny MTS fa isika malagasy no mifandamina amin'ny fanatontosana izany ao anatin'ny mangarahara sy ao anatin'ny filaminana. Anisan'ny nambarany fa ao anatin'ny tokony hifandaminan'ny malagasy ny momba ny fiverenan'ny sistema politika sy ny fampiavana pirenena. Miankina amintsika menakavy foana. Tsika menakavy ihany no manana andraikitra fahefana mandrindra ny fiainantsika, zay ny tena maro. Ka io moa dia mampalahelo fa lasan'ny olona sasany zao no miteny hoe ianao afaka milatsaka na ianao tsy afaka milatsaka. Io ny zavatra hitako mampalahelo mihitsy tsy mety amin'ny zavatra hoe takony hoe Madagasikara maleo tena manana zony a ohatrany tsy mifanaraka amin'izany ny zavatra mitrana. Zaho miteny fotsiny hoe na dia tsy mitovy hevitra zareo amin'io a anjaran' zareo iny a fa tsika eto a mahay ny tsara amintsika. Inona moa ny tsara amintsika? Tsara amintsika dia manao fifidiana madio sy mangarahara ekeny rehetra ary anatin'ny filaminana. Dia zay fotsiny no tokony mibaiko antsika menakavy a ary tsy mijery na inona ny etahetan'ny sadeka na inona ny etahetan'ny masovoa atsy ny aroa fa move tsapatsika fa laharam-pahamena ny fanaovana fifidianana ataoko amba fa tonga ny ora zao satria rehefa nandao nanao efa taona tsika tanatin'ny fitadiavana vaaolana lava fiaraha-miasa sy ny sisa efa tonga ny fotoana satria mikorosofana ny firenena sahirana vaoaka malagasy a tokony atao fifidianana faran'izay aingana. Mitsipaka ny fanaovana solombavam-bahoaka milohan'ny fifidianana filoham-pirenena izay anisan'ny sosokevitra naroson'ny filohan'ny tetezamita Andriamatoa Roa Loharatsiraka. Ho azy dia ny fifidianana filoham-pirenena ny tokony tanterahana miloha ary tokony prime ministra sy filoham-pirenena avy amin'ny hery mitovy no hitantana amin'ny repoblika fahaefatra. Momba ny legislative sy présidentielle tsy hoe mitsikera fa milaza fotsiny a fa hitantsika menakavy a fa tsy mifankahazo zao a ny présidence sy ny primature. Tsika rehetra miaina anatin'izany krizy zany hitantsika amin'ny alalan'ny hainao manjery zany a hitantsika amin'ny alalan'ny gazety sy ny sisa tsy mifankahazo tsy mitovy hevitra. Za tsy miteny hoe izy manana marina fa tsy mitovy hevitra. Zay tsy fitovan-kevitra zay nefany a miteraka zavatra marobe, miteraka zavatra tsy afaka mandroso amin'ny tokony izy ny raharaham-pirenena. Efa nitsanga koa io a tamin'ny Zafelbert filoham-pirenena Francis Cravoun ny prime ministra tamin'ny fotoanandrony. Dia tsy mifanaraka ihany koa Zafelbert sy Francis Cravoun anatin'ny tantara zany. Dina nataon'ny Zafelbert novany ny constitution nataony hoe filoham-pirenena indray any manendry ny prime ministra. Ka tsika zany zao raha ohatra ilaza ka alefaso indray aloha ny legislative dia raha ohatra ka sanatria ny vava ny antokolany eo tsy hifanaraka amin'ny filoham-pirenena dia miteny aminareo a fa tsy maintsy foanan'la filoham-pirenena indray a ny antenimeram-pirenena dia mbola krizy hafa indray zany a dia lany vola zany tsika nanao fifidianana. Ahafahana miroson'ny fifidianana malalaka madio ary ekeny rehetra mitahaky ny firosoana ny fampiavana pirenena sy ny fametrahana ny fahatoniana eto amin'ny firenena ny MTS ary heverin'izy ireo fa dingana tsy azo hitovirana ary tokony tanterahana milohan'ny fifidianana ny fampiarana ny fampitsorakeloka indrindra ho an'ireo izay kandida amin'ny fifidianana.